Ampifaliana no izy dia nany tokatranonao izay maharitra tsy manaraka izao fandaharana izao. Mifantoka anatin'ny folo andro fifazana isika nandritra ny andro maromaro izay, miditra amin'ny andro fahenina kosa amin'nytian'io ity. Ny mpitandrina Rasoa Nandriana Mirado Eli no hiaraka amintsika anatin'ny famelabelarana rehefa avy eo, fa ho fandraisantsika azy dia andeha hifantoka sy hisaintsaina lala anatin'ity fikira manaraka ity isika. Toky ao anatin'ny fitsarana sy hivavaka izay ny lohahevitra hodiniantsika amin'izao andro fahenina izao. Andeha vakiantsika ny Efesianina toko voaloha andinin'ny fahatelo ka hatramin'ny fahadimy. Isaorana ny Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika izay nitay antsika tao amin'i Kristy amin'ny fitahiam-panahy rehetra any an-danitra, araka ny fidianany antsika tao aminy fontsim-bola ary ny fanorenana izao tontolo izao mba ho masina sady tsy misy tsiny eo anatrehany isika. Ry havana malala, ny afatry ny anjely voalohany ao amin'ny apokalipsy dia miresaka ny hoe tonga ny andro fitsarana, izany hoe ny fitsaran'Andriamanitra. Tarafin'ilay hazavana mahajambeniny mandrakizay, ny mahazava misy ny fitsaran'Andriamanitra dia mitaona antsika hikatsaka mbavaka sy anana fifandraisana lalina kokoa amin'Andriamanitra. Naseho ara-tandindona tamin'ny alalan'ny andro fanavotana teo amin'ny Israely fahiny ny fitsaran'Andriamanitra. Ao amin'ny fitoerana masina any an-danitra, nandritra io andro fanavotana tandindona io araka ny rafitra teo amin'ny fitoerana masiny testamenta taloha, dia ny vory manodidina ny fitoerana masina ny Israely rehetra, ny aiky ny elony sy ny katsaka ny famelan'Andriamanitra izy ireo. Amin'izao andro ianantsika izao ihany koa dia tokony miaiky ny elokontsika mandrakariva isika ary mila mikatsaka ny famelan-keloka avy amin'Andriamanitra. Manambara mazava tsara Levitikosy toko fa 3:25, fa ny olona rehetra izay tsy mety miory amin'izany andro izany dia hofongorona tsy ho an'ny firenena. Izany hoe ny miory eto dia midika fa mikatsaka an'Andriamanitra amin'ny fibebana sy ny fifonana, sady mangataka hery aminy mba hananana fiainana feno fahamasinana. Mila miory amin'Andriamanitra isan'andro isan'andro isika, satria ny miory dia mikatsaka an'Andriamanitra amin'ny fibebana sy ny fifonana, sady mangataka hery aminy mba hananana fiainam-pamasina. Mahakasika ny voninahitr'Andriamanitra sy ny lazany fitsarana farany ataon'ny lanitra, kanefa dia misy baraingo mipetraka eo anatrehan'izao tontolo izao hoe marina ve Andriamanitra?
be fitiavana ve andriamanitra ary ho vita ve ny tandrina ny didin'andriamanitra satria dia manoloana ny fitsarana isika. Ary andriamanitra dia fitiavana. Ny taranak'olombelona manontolo dia noforenin'andriamanitra iaina ao anatin'ny fitiavan'andriamanitra. Tsy misy zavatra azontsika atao zany manoloana ny fitsarana raha tsy mibanjana Jesosy, mifikitra amin'i Jesosy ary ampy ho any rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy, manafaka antsika amin'ny sazan'ny fahotana ny fahasoavan'i Jesosy, ary tsy izany ihany fa manafaka antsika amin'ny herin'ny ota ihany koa izany fahasoavana izany, satria ny fahasoavana dia mamela ny elontsika tamin'ny lasa ary manome hery antsika iandrehantsika ny ho avy ihany koa izany. Ny fantomora ny andro fitsarana dia mitarika antsika ho amin'ny fifandraisana lalina amin'ny Kristy. Tadio fa maniry hanome voninahitra ny anarany isika ka tsy tianao na inona na inona hanimba ny lazany. Tsy misy tokony atahorantsika ny fitsarana ry ava-malala satria Kristy no mpisolovavantsika sady mpitsarantsika araka amin'ny voalazan'ny Jaona. Zanaka lahy zanaka vavin'Andriamanitra isika, zanaka lahy zanaka vavin'mpanjaka ny zao rehetra zao isika eo amin'i Kristy, ao amin'i Kristy dia isan'ny fianakaviany mpanjaka any an-danitra isika. Ny fatomorany andro fitsarana dia mitarika antsika ho amin'ny fifandraisana lalina ao amin'i Kristy. Rehefa matsapy isika zany ao anatin'izany lohahevitra izany fa mandalo fitsarana ary mindalo fitsarana, dia mila mitoky tanteraka ao amin'i Kristy, mila mifandray hety dia hety ao amin'i Kristy. Ary asehon'i Daniela i Jesosy Kristy eo anatrehan'ny ray ho antsika amin'ny fitsarana farany ataon'ny lanitra, anjely anarivo maro no voro eo amin'izany toeram-pitsarana izany, hifarana tsy hoela ilay adiny lehibe fanaovan-tsara sy ny ratsy. Asandratra eo anatrehan'izao tontolo rehetra izao ny anaran'Andriamanitra, ny toetrany, ho hita fa feno famindram-po sy famarinana izy. Ary rehefa natolony tao amin'i Jesosy ny fanomezan'ny lanitra sarobidy indrindra. Andeha hoverenantsika vakina ny Efesianina toko voalohandiny fahatelo a ka hatramin'ny fahadimy. Isaorany Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika izay nitay antsika tao amin'i Jesosy Kristy amin'ny fitahiam-panahy rehetra any an-danitra, araka ny fidianany antsika tao aminy, fontsy mbola ary ny fandrenan'izao tontolo izao mba ho masina sady tsy misy tsiny eo anatrehany isika. Andeha andinika ny fotsika mandritry ny fotoam-bavaka izay ataontsika isika, ary angataka amin'Andriamanitra mba hampafantatra antsika raha misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapony izay ao anatintsika, izay ataontsika, izay fikirintsika. Aoka isika angataka mba hanadiovany antsika ho afaka amin'ireo fahotana lalipaka miafina rehetra ao amintsika, ary mila misaotra an'Andriamanitra isika noho ny fahasoavana, noho ny famelan'ny elontsika sy ny hery omeny antsika azontsika mandresy ao amin'i Jesosy Kristy. Ary ambonin'izany rehetra izany dia tokony ho velom-pisaorana n'Andriamanitra isan'andro san'andro isika, satria dia nahazo fahasoavana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy no namezany an'i Jesosy Kristy antsika tsiraray avy. Andeha antsika hivavaka. Tompo Andriamanitra, io misaotra anao noho ny teny nomenao anay tamin'ity anio ity. Misaotra anao izay namezanao anay an'i Jesosy Kristy ho fanavotana anay. Aoka izahay mba omenao ny herinao hatrany, ary ampianaro sy ampio izahay ho afaka ny fahotana izay mety fikirinay,
ary vonina izay ny hiala izany. Ka raha ho avy ny fotoana izay vianao Jesosy, dia nisan'ny andovan'ny lanitra sy tavavao izay. Amena.